fitiavanao aho. Anaporofoko ny fitiavako anao nefa dia ny tiaviko no tsy tiako. Ho ampy ho anao ve nefa izay tsy fitiavako izay satria le olon-tiako lasa manalavitra ny fitiavako. Raha tia azy hono aho dia tokony hanaiky izay tiany. Tsy mifanojo nefa ny tianao sy ny tiany ka tsy haiko intsony hoe inona sa iza no tokony ho tiako. Raha ho tiaviko araka ny fitiavako azy izy dia hankahala ahy noho ny fitiavako azy ianao. Raha ho tiaviko araka ny eritreretanao hitiavako hitiavako anao nefa za dia ho very olon-tiana nirina ho eny am-pandriana. Fa mahasoa ny anatra omeny nefa ilain'ny vatako ny fahafinaretana atolony. Fa raha ny andaniny manolotra tsy miandrandra valiny ny ankilany kosa misaotra tsy mbola nitolorana. Tia sa tiana? Sarotra ny mamaly raha sady ny tia no nitiavina. Isa, roa, telo. Adidin'ny flèche tsy maintsy mitsiklesy Mba te hitam-pifany masoandro efa diflesy Toa mampiferitr'aina ihany nefa malalako Fianao reny-janako moiziko mamako Lalalala, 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 lalalala Adidin'ny flèche tsy maintsy mitsiklesy Mba te hitam-pifany masoandro efa diflesy Toa mampiferitr'aina ihany nefa malalako Fianao reny-janako moiziko mamako. Dia aleoko indray, aleoko indray manaiky raha ozy le ray aminareo hoe aleo lavina. Ny fanekeko ny fandavako nefa mametraka aho ao anatin'ny tontolo mibaraingo raha resaka ny tia sy ny tiavina. Tianao aho satria tian'olona rehefa tia ny zavatra tianao ho tian'olona. Tiany aho satria tiany hankahala ny fitiavanao izay miezaka ny hitia ahy. Tsy ho afaka ho atao mira rindra anefa ireo satria ny ray tiako hampitomboana ny fitiavany moa ny ray tiako hangalana ny fankahalany. Vokany, hankahala ny ray aminareo satria diso tia be aho loatra. Fehiny, Sara ve afaka ity fankahalana? Fa tsy mba tao an-tsainareo ary ve hoe ity tany ity indramina ary ny tsindrin-tsainareo mafana? Fa ny tena mba nofo aman-dra ka tia hatory amin'ny alina ary tia hihinan-kanina. Fa raha ze resaka famaritana fitiavana, tsy le, na ny mifanohatra amin'ny eritreritrareo ary mbola marina. Dia hozy ianao, hozy ianao hoe adala angamba io bandy io satria tsy mitovy famaritam-pahendrena aminareo. Variana mandany ny rorany sy ny fotoanany amina kilalao teny amin'ny tsy fahatakarana. Fa voalohany indrindra, tsy ho laniko ny fotoana hamaritako ze fitiavana sy fankahalana ary manaraka izany, tsy kilalao teny io fa ariam-pankahalana miady amin'ny fahatram-pitiavana. Dia hozy aho hoe, ho rafozana sa ho vonato? Efatra, dimy, enina. Adidin'ny flèche tsy maintsy mitsiklesy Mba te hitam-pifany masoandro efa diflesy Toa mampiferotra.